Ry havana malala, amin'ny tarehy ravoravo no azontsika mihaona toy izao indray, hihaino ny tenin'Andriamanitra, hihaino ny mofon'aina, ary handray hafatra tsara avy amin'izany koa anao amin'ity anio ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 18 desambra 2025, ibanjinantsika lohevitra hoe Manantena an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hananatra anao ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza anao isan'andro aho, sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehovah ka tokony hoderaina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Amen. Mihira ry manam-pofonaina, mikalo sy mitsikia, tapaka ny gadra nolonjena, afak'i Jesosy be fitia. Na Edena ny aloha noho ny ota ratsin-drazantsika, e midanadana sy mivoha ka idiro hitondra mozika. Lay satana tena fahavalo, resy teo ka voakodia, koa herezo aza mimalo, tokinao anio ilay Mesia. Ry voahosotra famonjena, ndreto eto ho anao zahay, dia zahay izay miferin'aina noho ny ody izay mpahazo anay. Afaka izahay ankehitriny, tonga ny Mpanavotra anay, ka ilay Gehenanay fahiny ho asolo paradisa indray. Koa isaoranay Tompo tokoa Ianao ry Rainay be fitia, Dia Ianao Jehovah Ray Tsitoha, Nanome anay ilay Mesia. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra mendrika ho deraina Ianao ary miatrika sy mijery anay isan'andro. Misaotra Anao izay ny amin'ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza anarinao masina izay ary mamehy voninahitra ho Anao. Tompo ô, manoloana ny tsy fahatanterahanay, dia manatona Anao izay miaiky ny fahadisoanay. Mangataka ny famindram-ponao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Eny, afaho izahay. Fenoy fananao masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonainantsika amin'ity anio ity ry havana dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 146. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Haleloia! Miderà an'i Jehovah ry fanahiko. Hidera an'i Jehovah raha mbola miaina koa. Eny hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Aza matoky ny lehibe, na ny zanak'olombelona izay tsy mahavonjy. Miala amin'ny fofon'ainy ka miverina ho amin'ny taniny izy, ary amin'izay indrindra no hahafoanany ny fikasany. Samy Razeman'Andriamanitr'i Jakoba ho mpanampy azy, sady manantena an'i Jehovah Andriamaniny, izay nanao ny lanitra sy ny tany, ny ranomasina izay rehetra ao anatiny, izay mitandrina fahamarinana mandrakizay, izay mamehy rariny ho an'ny ampahoriana, Izay mamehy hanina ho an'ny noana, Jehovah mamaha ny mpifatotra, Jehovah mampahiratra ny jamba, Jehovah mampitraka ny tanondrika, Jehovah tia ny marina, Jehovah miaro ny vahiny, ary mananatra ny kamboty sy ny mpitondra tena, fa mamadika ny lalan'ny ratsy fanahy kosa. Manjaka mandrakizay Jehovah hatramin'ny taranaka fara aman-dimby Andriamanitrao, ry Ziona. Haleloia. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana. Ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy, Ilay te hamonjy anao, Ilay tia anao, Ilay nanolo-tena ho anao koa. Mofonaina vakiana tamintsika teo ry havana, Salamo faha-166, dia fijoana vavolombelona nataon'ny mpanoratra midera an'Andriamanitra Ilay Mpamonjy tokana. Manantena an'Andriamanitra, ka dia izao, miderà Azy. Miderà Azy. Miatomboka sy mifarana amin'ny teny hoe Haleloia, izay midika hoe miderà an'i Jehovah ny tononkira. Amin'izany dia sady mitodika amin'ny tenany ny mpanao salamo no miantso sy manentana ny rehetra mba hidera an'Andriamanitra. Tsy amin'ny fotoana voatokana ihany, na amin'ny toe-javatra manokana no tokony hiderana azy, fa amin'ny fotoana rehetra. Ny olona mahatsiaro ny fanatrehan'Andriamanitra amin'ny fiainany manontolo no afaka hilaza hoe, Hidera an'i Jehovah aho raha mbola miaina koa, eny hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Manantena an'Andriamanitra, ka dia izao, matokia Azy. Aza matoky ny lehibe na ny zanak'olombelona izay tsy mahavonjy ny andininy fahatelo ry havana. Matetika ny olona no mila sitraka sy mametraka ny fitokiany amin'ny manam-pahefana na olona ambony eo amin'ny fitondrana. Ambaran'ny mpanao salamo fa tsy azo enteherana izany satria manam-petra ihany. Sady tsy misy olona afaka hamehy famonjena feno ho antsika afa-tsy Andriamanitra irery. Izy no nahafoy ny Zanany, dia Jesoa Kristy, mba hananantsika famonjena maharitra mandrakizay. Tanisaina eto ry havana ireo asa lehibe nataon'Andriamanitra. Izy nanao ny lanitra sy ny tany mbamin'izay rehetra ao aminy, ny andininy fahiny. Andriamanitra marina mandrakizay Izy. Mihevitra mandrakariva izay ampahoriana, mamehy hanina ny noana, mamaha ny mpifatotra, mampitraka ny mitanondrika, miaro ny vahiny, manahantra ny kamboty sy mitondra tena. Sambatra izay manantena Azy. Izany ry havana. Raiso izany ry havana. Antenao Andriamanitra, Tomponao io, fa zava-dehibe no atolony anao. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny baiko nomena anay manantena an'Andriamanitra ka tokony hidera sy hatoky Azy izahay. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hanehoanao fa ny mino Anao dia tsara ny fahasoavana arotsakao. Tompo ô, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny vavakay. Tompo ampaherezo ireo mana-manjo, toandro ireo marefo zokiolona sy sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana, hitahianao ny fihazakazanay koa amin'ity anio ity. Tompo, matoky Anao momba anay izahay, ka mametraka ny fiherenana eo Aminao. Tsy anjakan'i Satana sy ireo fahavalo efa resinao, mba hanehoanao ny herinao amin'ny asa fanarehana izany. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao, mampahery anao Aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.